Marc Tatandraza sy ty le resaka hoe nitsangana tamin'ny maty dia avy eo misy certificat de décès dia aiza ho aiza ny mahakasika an'ireny Marc Tatandraza velona ve sa maty? Hafahafa be le fanontaniako fa apetrako eo ilay izy fa izay ny fanontaniana apetraky ny olona rehetra. Marina zany Monsieur Abraham a! Ary anisan'ny tena resabe amin'ity Madagascar ity mihitsy mikasika ny Tatandraza mitsangana maty io. Io tena resabe amin'izao fotoana izao io. Kanefa izao ny zavatra tsara ampahafantarina antsika vahoaka malagasy na antsika mpanaraka an'ity fandaharana ity a! I Marc Tatandraza ange ny fafanganan'i Marc Tatandraza I Marc Tatandraza ange ny fafanganan'i Marc Tatandraza Dahalo teo aloha e Dahalo teo aloha e Dahalo teo aloha e Nitsangana tamin'ny maty e Nitsangana tamin'ny maty e Nitsangana tamin'ny maty e Dahalo teo aloha e Dahalo teo aloha e Dahalo teo aloha e! Nitsangana tamin'ny maty e! Nitsangana tamin'ny maty e! Nitsangana tamin'ny maty e! Io tena resabe amin'izao fotoana izao io. Kanefa izao ny zavatra Tolona, tolona, tolona Entre résumé Tolona, tolona, tolona Entre résumé Ny fitsanganako tamin'ny maty izany dia zavatra efa nitantarako izany, zavatra efa anatin'ny histoire-ko izany, anatin'ny CV-ko izany, anatin'ny boky tantarako izany, anatin'ny Boky tantarako zany, anatin'ny boky tantarako zany, anatin'ny boky tantarako zany, tantarako zany, tantarako zany, io tantarako zany, tantarako zany, tantarako zany, anatin'ny boky tantarako zany. Ary zay olo mandray an'i Papa de zao de mahazo marika zao, mahazo marika an'izao, fagnaratsiana zany hoy izy anao an. Dia hoy izaho hoe, I Marc Tatandraza ange ny fafa, I Marc Tatandraza, I Marc Tatandraza ange ny fafa, I Marc Tatandraza, dahalo teo aloha e, dahalo teo aloha e, dahalo teo aloha e, nitsangana tamin'ny maty e, nitsangana tamin'ny maty e, nitsangana tamin'ny maty e, dahalo teo aloha e, dahalo teo aloha e, dahalo teo aloha e, nitsangana.